Misy okany antokotany any namana misy miantso eny an-dalambe namana naman'ireo tena namana Manaona daholo tonga seo atao fandarana marindrano dia ilay fijery mahitsy ho antsika tanora manaiky ho tarafin'ny tenin'Andriamanitra. Raha toaka mantatra ny lohevitritsika androany dia toy izao: maniry ny tenana azy daholo ny ankamaroan'ny olona, matetika akaiky ny fo mihoatra ny ankonana mihitsy izy indraindray. Azonao saratsaina amin'izany angamba fa namana no tiana ho lazaina amin'izany. Misy teny malaza anankiray manao hoe lazao amiko ny namanao, to lazaiko aminao hoe izy ianao. Ho hitantsika an'io ary fa nadiadiana fohy. Izy koa tantarana tanora efatra mianadahy izay ao anatin'izany finamanan''izany tanteraka. Ary tsy niana tamin'ny fitantarana ny zava-misy fotsiny ekipan'ny marindrano fa nanatina zoky iray izay manana traikefa amin'ny fitaizana tanora. Ilazany heviny izy momba izany hoe namana izany. Koa mahazo toerana tsara ary fa fontsy ity resaka ity Manomboka any amin'ny fahazazana ny faniriana voajanahary hitodika any amin'ny namana. Ary rehefa mahazo ny toerany finamanana dia tena mampanadino ny manodidina mihitsy. Rehefa miaraka amin'ireo namana dia toa mahasasa izany ary manao zavatra mampidi-doza mihitsy ary indraindray. Namana mety ho tombony ampivelatra sy hanampy amin'ny lafim-piainana rehetra, kanefa mety ihany koa handrava sy hanimba fiainana iray manontolo. Misaotra anareo nanaiky araka aminay tao ny marindrano. Afaka lazainareo fofoy aminay hoe iza moa nareo? Oe! Mansiany anarako. Ianarako fenitra. No. Manumy anarako. Nisehatra nampinamana anay izay mpiara-mianatra dia miray fikambanana ihany koa. Dia miaraka mandehandeha, milomano, mihirahira. Mandehandeha. Manao jeu. Dia fenitra tsy mahatateresy. Dia tambaranay. Ankehitriny nareo dia miaina finamanana mahafinaritra izay hoazavainareo aminay ihany moa ny anton'izany aoriana kely eo. Fa misy tantara reto izay lalaovinareo ampijery maneho ny fiainan'ny tanora amin'izao fotoana izao. Ny anno no jerentsika voalohany. Tamin'izay mbola kely matetika affecté foana dodana sy mamanay. Dia tsy maintsy nanaraka andra hoe efa affecté mifindrafindra toerana be izay tamin'ny mbola kely. Dia sarotra be ilay nitady namana tamin'izay, ilay hoe mifikse namana maharitra izany. Dia nanahirana be anazy sy intégré ao nefa ny société tamin'ny mbola kely dia nitoy ilay izy tany amin'ny lycée. Tany amin'ny lycée indray nanao solomaso misimisy degré tamin'izay dia nanao appareil dentaire. Dia findrafindra sekoly izay tamin'ny mbola kely findrafindra lycée koa no ilay affectation dia sarotra be koa l'intégration tamin'izay. Moa ohatrany hoe nisy fomba fijery manodidina anazy ny différent be dia sady voelikilika mépriser incompris. Ohatra hoe mandeha ny amin'ny couloir dia doma tsy rarahina, anaty réunion de classe dia ilay tsy avelan'ny participe fa ilay au coin foana, ilay tsy rarahina mihitsy. Dia rehefa miteny ara tamin'izany tsy dia tena ilay hoe mahasapy teny be sady tsy tsirona mihitsy ilay zavatra tenena tamin'ireny. Dia niteraka fahatezena taty anatiko izy, niteraka zavatra taty anatiko ilay izy. Sarotra be ho anahy ilay mitady namana dia tompony izay tsisy hoe izarana an'ilay izy mihitsy tamin'izay. Tena mboleko
namboleko rery tato amiko le izy a dia rehefa zavatra ny ambolena dia miampitombo le izy dia mitombo le fahatezerana, mitombo le asorana, mbola mitombo koa nefa ny etraketraky ny manodidina ny verina hatramin'ny profy tena hoe nakala anahy tamin'ireny. Dia nisy fotoana tena sendra tafijery video zay tamin'ny nety resaka masakra tany colombienne zay le izy a Bandrola. Dia ozy avy nahita le tonga dia sy identifié be tamin'ny zalahy satria repoussé ry zalahy, méprisé ry zalahy, tsy narahina ry zalahy, incompris ry zareo. Dia ny zavatra koa tao anatin'ny zareo a tena hoe kobohin'ny zareo an'izy roa rery. Dia izay zavatra izay a dia nanapa-kevitra ry zareo hoe hanao vengeance. Dia indray andro a tonga tao amin'ny sekoly zareo naraka tamin'ny mitrailleuse dia nirepahany zareo tao indray sekoly tamin'izay. Tamin'ny 50 personne teo no indray maty. Dia nahita le vidéo dia za koa ohatr'izany tena hoe sady tsara ain'olona tsy méprisé dia tonga taty anatiko amin'izay le idée de vengeance hoe je me vengerai. Hoe tsy maintsy valiko faty daholo nareo rehetrarehetra tamin'izay. Dia nisy fetin'ny sekoly a tamin'ny sekolinay dia nisy matériel be da be nofaina sy ny andramana. Dia nisy matériel lafo vidy be izay a simba le izy. Dia nanaovana enquête sy ny rehetrarehetra ny direction nanao an'izy hoe iza nanimba an'ity a satria le matériel tsy amin'ny sekoly nofaina le izy. Dia tsy maintsy hoe soloina. Dia tsisy nisy manifesté une semaine, 2 semaines, 3 semaines ohatr'izany. Dia vao mezany direction nanao opération tamin'ireny hoe izay manonona moa izy a mahazo récompense. Dia le mpianatra voatonona voaroaka. Dia teo ny tonga ny hevitra hoe tanaty fahatezerana be tamin'izay nanonona mpianatra maromaro izay fantatro hoe innocent le izy fa hitako hoe reo le ny tena méprisé anahy, nampijaly anahy nandritry ny viako tao am-pianarana. Dia reo vahery zareo taty anaty nefa nitsapako hoe tsy mbola asovy tsara le désir de vengeance. Dia ohatrany hoe tianao zavatra higafy foana nefa ny taty aoriana le izy. Dia hitako hoe izay zany ohatrany hoe mba zavatra hoe mba mampizy le izy taty anaty. Izany Zokamy matiany eo amin'ny sehatry ny fanabeazana tanora. Ina ary ny torohevitra azonao nampiana ny tanora ohatr'izany e? Le izy aloha raha nanaraka an'iny angamitsika dia mety natsiaro teny hoe tena misy tokoa ny ohatr'izany ary misy mety miteny hoe za mihitsy koa ohatr'izany. Fa lalam-piainana ireny, vokatry ny fitaizana, fanabeazana ny zavatra nianatra tamin'ny olona anankiray dia izay no mahatonga azy misitrika ao anatin'ireny. Matsiaro tena tsy tiana, tsy mba misy mpijery. Fa izao no mila tadidiana, raha miaina an'izany ianao dia aza mijanona amin'ny toerana misy ianao satria mijaly ianao. Ny olombelona izay no arian'Andriamanitra manko dia olombelona natao hifandray amin'ny tontolo manodidina misy azy. Fa ny manahirana fotsiny dia ilay tontolo ankehitriny dia tontolo mandratra, tontolo manilika, tontolo manao tsinotsinona ny hafa. Fa ianao ny tompon'ny fiainanao dia manana finiavana hoe na tiako na tsy tiako tsy afaka iololoko azy tsy maintsy mitady namana. Dia mahaiza mitady namana. Iza ny olona mba tena heverinao fa afaka mba miainao anao, manampy anao. Dia manana namana ray na roa akaiky anao. Izay ny sarobidy indrindra. Dia iny no manampy anao rehefa avy eo. Fa ny faharoa, raha mahita olona tahaka an'izany koa nefa isika miaina ao anatin'ireny hoe matsiarotra eny tsisy mpijery, tsisy mpity. Dia raha tanora kristianina ianao dia anisan'ny asanao dia makatahaka an'i Jesosy Kristy. Inona no nataon'i Jesosy tetỳ tany? Mitady fihavanana sy namboly fifandraisana tamin'ireny olona voahilikilika sy natao tsinotsinona ireny. Ary tena mila an'izany ny olona atao hoe tena manam-pitiavana dia mitady olona karazany ohatran'ireny. Fa ny soratra masina dia miteny mihitsy manao hoe ny tena sakaiza tokoa dia tia amin'ny andro rehetra ary miseho rahalahy amin'ny andro mahaora. Dia meteza ary ianao raha kristianina ianao mba hanarina n'ireny olona maratra ny fifandraisana ireny. Raha ianao le maratra ny fifandraisana aza mijanona amin'io, mampijaly tena amin'io ianao.
fa manana finiavana hoe mila mitraka dia ny fahafahanao mitraka nefa dia zao jesosy kristy dia nyteny hoe makanesa ty amiko anareo izay miasa fatratra tsy mavesatra etra fa za nanome anareo fitsarana lay vesatra ao anatinao no mahatonga anao tsy te hifandray aman'olona fa noarina mba hifandray aman'olona isika dia any aminao ihany koa ny baolina fa rehefa vonona ianao dia miala ho azy reny sakatsakana sy tahotra ao anatinao reny. Fa tsy nisarikenatra ihany misedra olana amin'ity finamanana ity. Alohan'ny anarantsika ny tantara manaraka dia entinay kely ianao raha milalao amin'ny tanora marobe. Fiarahana amin'ny lalao sy ny faly dia tena mampitombo sy manamafy ny finamanana. Andao ary e! Mahafinaritra e? Fa aleo indray raha antsika ny tantaran'ny fiainatra e. Fenitra ohatran'ny olon-drehetra ihany nanana ny fiainany taloha ohatran'ny rehetrarehetra ihany fa ny tena nanovan'ny fiainany fenitra nanomboka tamin'ny seconde. Tamin'ny seconde nanomboka nanao basket zany dia hita hoe hitan'ny olona ary hitako hoe nahay an'ilay izy aza ny tao anatin'ilay izy dia nanomboka nanohy. Dia rehefa eo moa zany tena nahay be mihitsy dia nanao tao am-pianarana nanao tany ivelany dia nafinaritra be. Fa ny zavatra anankiray tena hoe nafinaritra koa tamin'izany nanomboka nanantona daholo ny namana. Dia rehefa nanantona daholo ny namana dia nandray satria anao malaza dia mandray dia avy daholo dia nanantona daholo. Dia ohatrany hoe tafiditra tao dia niarakaraka teny niara-nanao match teny dia rehefa eo moa nifampitarika tamin'ny ditra amin'izay. Nanomboka teo amin'izay nifampitarika tamin'ny ditra lasa mirevy lasa mandeha any amin'ny boaty sy ny rehetrarehetra izay tsy teneniko intsony. Dia zany ohatrany hoe nanomboka niova be mihitsy ny fiainako lasa niroboka be tao anatin'ilay ditra. Dia ny zavatra anankiray tena hoe nahatonga saina natao anatin'ilay izy hoe tena tsy nety ilay izy. Nisy fotoana zany izay nanao match dia tao anatin'ilay match izay ohatran'ny mahazatra matetika nandresy foana dia ndao ry zalahy irevy dia lasa daholo zany hoe ndao ary tao anatin'ilay izy tena lasa zany reny nomboka mitarika ilay izy fa tsy ry zalahy tsony no mitarika. Dia tena hoe ndao ary dia tamin'izay moa tena hoe ny zava-niseho tamin'izay lasa nitorony lasa ady be tao amin'ilay bary tsy fantatry hoe inona tena anatim-bon'ilay izy fa ry zalahy nanomboka an'ilay izy. Dia ady be moa zany tao dia niantso polisy ilay olona tompon'ilay bary zany dia zany tratra farany tao dia ry zalahy tsisy hitako hoe nakaiza dia izy hoe tena ahoana ry zany. Dia nanomboka tamin'izay zany tena niova mihitsy ny fijeriko andry zalahy tena hoe tena lisany rangaha tena fa niaraka ihany satria matahotra hoe tsy hisy namana intsony dia niaraka ihany fa juste hoe miarakaraka fotsiny. Dia izay zavatra izay zany tena hoe nanovan'ny fiainako be. Dia tamin'ny seconde jusqu'à terminale izay nitantaraiko anareo izay fa tonga amin'izay zany niantso ny tompo nanomboka tamin'ny nanao université satria afaka baka ihany ny fahasoavan'Andriamanitra zany dia afaka baka ihany. Dia nanomboka nanao université amin'izay dia ao amin'ny université any zany tsy maintsy miditra association dia tsy fantatry hoe maninona fa dia niditra ny association tao zany dia association masina ilay izy entre parenthèse. Dia nandeha teny ny fotoana dia ohatrany hoe mamonjy fotsiny fa nisy fotoana amin'izay tamin'ny 1er mai 2012 nisy an'izay ten'Andriamanitra nitoriana lehibe zay tao amin'ny palais des sports dia nanciany taona anaty amin'izay
namako anisan'ny tao amin'le fikambanana zany a taona anaty amin'izay dia hoe ndao andeha any amin'le fitorinany ten'Andriamanitra dia tany dia zavatra tena isorona an'Andriamanitra zany tena hoe za daholo ny kasian'le zavatra nyteny amin'le mpanompon'Andriamanitra tena hoe za dia tena tamin'izay tena hoe tsy haiko raha mbola tsy ho tonga saina amin'izay dia efa tsy haiko intsony tena hoe za ranga andeha an'i Jesosy ho tompo sy mpamonjy ny fiainako dia nanomboka tamin'izay a miaraka amin'i Jesosy amin'izay a ry zalahy taloha tary efa andro zalahy efa tsy haiko intsony hoe aiza ry zalahy amin'izao dia nanomboka tamin'izay miova tanteraka mihitsy tena hoe fenitra taloha lasa fenitra vaovao. Rehefa niova fo zay dia lasa nafinaritra kokoa ilay fiarahana dia efa hitanao hoe tena hafa mihitsy ilay hoe miaraka amin'ny tompo e. Resaka fiovam-ponareo teo, inona ny fiantraikan'izany tamin'ny finamanana? Ny fiantraikan'ilay izy a rehefa niova fo zay dia tsapanay hoe hafa kokoa ilay manome no mandray dia tsapanay hoe manisoany hafa foana zany efa tsy mitadiny ho anao dia manarakarak'izay misy koa ilay fomba fiteny hoe mifikira mitsara ozy izao ka ny fitiavana mba tsy fiatsaram-belatsy fa mifikira mitsara dia manala vera amin'ny ratsy. Marina mihitsy izay teneninao sy azy zay fa ny anankiray koa hoe rehefa nandray amin'ny tompo izay dia ohatrany hoe lasa tafiditra ao anatinay be ilay tena hoe mila mifamela ho izy ny ten'Andriamanitra dia tena hoe zany indraindray ilay sarotra be ilay izy indraindray fa ny fanahy masinao anatinao manery anao hoe avelao rana na avelao rana izay le Ianapiko an'izay teny fenitra izay koa hoe ohatra hoe taloha izao feno fialonana be any anaty anina dia hoe namana izao ary fa hatramin'ny nandraisana an'i Jesosy dia Jesosy mahazo ny namana rehetrarehetra dia tena ohatrany hoe tena mahafaly anao mihitsy. Ilay izy ohatra hoe fehezina dia amin'ny zavatra rehetra atao dia Jesosy foana ny modely dia izy foana ny tafy ny action rehetrarehetra ny tenenina rehetrarehetra izay ny tena nomen'ilay izy. Fa hita matetika ny hoe finamanana tena tsy misy mamy mihitsy raha tsy misy revi-kely, ohatra hoe miaraka misotrosotro, manao adalàna kely, ahoana ny fahatanareo an'izany? Ie, tsy voatery. Ilay izy matetika izay mihitsy tena mandiso antsika tanora hoe rehefa miaraka dia tsy maintsy hoe mirevirevy, tsy maintsy hoe misotrosotro, zavatra ohatra izany fa tsy voatery hoe izay foana ilay izy fa afaka manao zavatra hafa koa dia tsara. Zavatra ataon'ny kristianina sy ny tsy kristianina mantsy misy itovizany ihany, samy mandisa ny rehetrarehetra
fa motivation no manovan'le izy dia ohatra hoe be diaibe zao zavatra azony kristianina taonga efa tsy voatery hoe rehefa kristianina ianao dia ferana zavatra be diaibe ohatra hoe afaka mandeha milomano afaka miara-misakafo dia rehefa misotro ianao tsy voatery hoe hisotro toaka na zavatra misy alcola na ohatr'izany ie manao jeu ampiako anazy hoe izy zany a raha ohatra na anaty hoe coca na ovia fotsiny raha mizory eo a rehefa hoe miara-mianana kristiana namany ianao a dia plus besoin ny mitady ilay zavatra zao tontolo zao fa ianao efa misy fanasan'Andriamanitra koa amin'ilay izy dia na coca reo mety foana na oviva reo mety foana raha mangatsiaka reo mety foana le izy tsy voatery hoe manery tena be ianao hoe satria lasa miaraka amin'ny tompo a dia tsy hisotro toaka intsony ohatr'izany fa araka le tena fentra teo hoe amin'le fanamasina ao anatinao dia lasa tsy tianao azy fotsiny le zavatra fa tsy hoe mijaly be ianao na zavatra dia lesy koa araka ny tena tariambony hoe rehefa manao zavatra zany dia jesosy foana natao modely ohatra hoe ndeha irevy ianao dia ohatra hoe manao kely fotsiny ohatra hoe mieritreritra zany no mety fa raha jesosy ohatra miaraka manao te zavatra miaraka aminahy dia tokony tsy mandry foana zany conscience-nao rehefa mandeha irevy ohatra zao ianao dia ohatra hiditra anaty bara dia nao ihany dia mahafantatra hoe mety an' jesosy miara-miditra ato ohatra na boîte de nuit dia arakarak'izay koa ohatra nanjaranjara an'ilay izy anizako antenanoa le resaka hoe boîte de nuit teo zao be dia be tsika tanora hoe andeha hivoaka boaty andiso ohatr'izany fa ny kristiana koa nge mandia dia le izy a zay le tena mito hoe le motivation tsy mitovy raha mandeha boaty a zao ohatra dia mandia zany mba ho anahy ho an'ny ohatrany hoe fafinaretako anahy manokana fa ny kristiana indray a hoe mandia ho an'ny tompo fa mitovy tena mitovy mihitsy n'le izy fa le motivation fotsiny no mahasamihafa anazy betsaka izay voaresaka teo izay a fangatantsika zoka miandravina n'izay rehetrarehetra izay ny azo andravona anazy dia no hoe sarobidy ny namana tena sarobidy eo amin'ny fiainan'ny fahavelomana zany atao hoe namana azay na tonga an' jesosy kristy ny tenina na hoe tsy ataoko hoe mpanompontsoina koa fa ataoko sakaiza ataoko namana ary namana no izarana zay rehetra mahafaty sy manahirana fa ny namana ihany koa no afaka mifanampy eo amin'ny fiainana mifanarina eo amin'ny fiainana noho izany sarobidy ny namana dia maiza misafidy zay namana aloha voalohany indrindra iza ny tena namanao akaiky fa ny faharoa ihany koa ny tena sarobidy amin'ny fiainana kristiana dia ho tonga namana tsara amin'ny manodidina anao mila anao ny fiarahamonina mila anao ny namanao mba hanampy azy hoy ilay hiranakay sainao nefa misy olo maro be tsy fantany lalakaleha mila anao mba hanamority hitarika ny lalana fa ny tenin'Andriamanitra dia mitenen'izany tokoa hoe mila namana ny fiarahamonina zay manam-pitiavana madio sy masina fa zany ny tsy ampy be deaibe ny namana fa tsy madio ary tsy masina le finamanana fa ny finamanana kristianina dia mifototra ao am' jesosy kristy dia ny olona tonga naman' jesosy kristy no mahay ho namana ihany keo dia efa naman' jesosy ve aloha ianao fa mety eza izara namana raha karazan'olo ohatry le teo ianao hoe matsiaro tena voailika dia ataovy jesosy ny namanao voalohany fa io tsy mba manilika anao raha ianao indray le karazana ohatry ny manana namana be deaibe nefa ohatry ny matsiaro tena irery foana dia ianao koa ny tena ilain'i jesosy kristy hiara-dalana aminy dia raha efa miara-dalana amin'ny kristy ianao dia ianao misolo tenan'ny kristy ety an-tany namana tena namana ary ny tena namana dia tia amin'ny andro rehetra mbola veriko indray le teo le hoe ny tena sakaiza tokoa dia tia amin'ny andro rehetra ary mitady namana ihany dia tandremo ny atao hoe namana ivelan'ny sehatra kristianina dia tsy hitondranao am' jesosy zany tsy hitondranao amin'ny marina sy ny madio zany fa ny namana tena kristianina no dediavo fa ho hitanao zany hoe fiainana fahadiovana fiainana fitiavana marina amin'ny finamanana ao amin'ny mari kristianina izany feny mety eza ho naman' jesosy kristy aloha dia hitenenany hoe tsy ataoko hoe mpanompotsona ianareo fa ataoko
sakaizana namana ary raha namana ianao dia rahan' jesosy kristy indray hoe ny asa ataoko no ho ataony ko. Inona ny asa nataon'i jesosy kristy tetỳ an-tany? Namboly fifandraisana, mifandray tamin'ny olona samy olona ary nampifandray ny olona tamin'Andriamanitra. Dia mety zary ho namana ary namako, fa namako ianao no izarako an'izany hoe tsara mananamana ary tsara mananamana an' jesosy kristy voalohany indrindra, dia ho solombavan'i kristy koa ianao hitondra fihavanana ho amin'ny olona rehetra. Tapitra sato ny fandarantsika androany. Rafitina Jesosy ny tena namana. Lohahevitra hafa indray no jerentsika manaraka. Veloma daholo eo. Security.